maire, monsieur le maire, matinao vahoaka monsieur le maire. Basy very kendendianagna moasy ndraiky fô anao olo maventy am tanagna tsy mahay mandray fepetra. Tandrignesa ndraiky video ty. Taloha zay baka izy ka olo andeha agnaty aody ratsy igny atao agnaty sakako ao fô izy tsy volagniny amin'olo fa anao raiky fa mipiditra an-tragno koa latsaka anao agny, zegny fomba natao tamin'ny moasy be taloha, nataonay zegny ary ka ny olo mandeha 500 600 nisy tao, samy nampiditra tan-dragno tao koa nitondra saka ary olo jiaby teto na ny mpivarotra aza namody tragno samy nandeha na- takagny, fa natao mahatonga tagny tsy basy iny miboaka fa rav- ravinahitra ndraiky edy ny raha niboaka takao, zay magna- magnambara fô zahay mahafinaritra aketo tsy de tompony hevitry loatra ary tsy tia regny basy very fa misy olo araiky fô agny mbola manisaigny tsy manjary zegny, ke eto za ty vôla natao zahay ny maire tsy tsy miaro vahoaka anazy, ny mpitandro filaminana tsy nagnano fa nandeha namôripôritry olo, ny député tsy nagnano tsy miaro vahoaka, député aroa lany district. Monsieur le maire tsy tokony idirana député koa na affaire amy commune-nao agny koa izy e, député tsy miditra amy resaka autorisation agny monsieur le maire, za tsy mpagnano lalàgna fa anao ty le maire tia la-bala anao ty le maire e. Eto zegny za ty vôla raha karaha raha nataonay zegny moa tsy fiarovagna vahoaka zegny. Ah eto mbola magnazava amin'ny mahakasiky ny zandary, ny zandary io mahafinaritra eto, hatramin'ny nisian'ny mandanany misy zandary mipetraka teto, za ikehiky ndraiky edy ndraiky misy zare i sarotry iarahamony ke se- setrasetra fa ilay taminay teto tselatsela ary ilay farany voaraha ke i, izy io tsy olo mpisetrasetra, olo mpiara-monina aminay matoa izy antsôvy andro aligna avy anao fa misy problème eto tonga olo fiarahamonina. Le vahoakan'i Marofinaritra amin'ny magnaraka ka hifidy ben'ny tanàna mba hizava olo mitsinjo jalina andre eh! I video nazy ty notandrignesiko tsy le faty ny laharam-pahamehagna aminazy fa ny zandary mamboamboara io fa le maty igny tsisy dikiny amin'ny ben'ny tanàna ty ka hifidy ben'ny tanàna amin'ny magnaraka tompoko andre Marofinaritra mizava le mba hitsinjon'le tombotsoam-bahoaka fa tsy mitsinjo ny tombotsoan-dry le mpampitondra maventy fô raha tokony ho hain'i monsieur le maire ndraiky ka tsy andre ty Marofinaritra izy tsy lany maire eh.